Salama daholo androany isika dia ndao indray raha hiresaka mahakasika ny mpanakanto andriampavilanitra arina izay tena ao anatin'ny heriny vaovao mihitsy amin'izao fotoana izao raha toa ka nandeha nana fanalanonana tany amin'ny Somarô ny tenany tamin'iny herinandro iny dia tena nanaitra ny maro raha vantany vao nahita an'izany mpanakanto arina izany teo amin'ilay fiankanjo tena niavaka indrindra raha hoarina tamin'ireo mpanakanto vehivavy malagasy rehetra izay nandray anjara tamin'izany Somarô tany Nosy-Behelville izany. Ka izay no fakafakena amintsika atao anatin'ity video ity ka manasantsika rehetra anaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Hazadino ny milaiky ny videontsika ary tsarovatra ny miabony amin'ny chaîne-ntsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay lefa any amin'ny sisy tomatagasi toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampiandely isika fa avy hatrany tonga dia vavany ndahoary. Mialohan'ny idirantsika mahakasika an'izay seho izay nataon'ny mpanakanto arina tany Nosy-Behelville izay dia tsara ny mampafantatra an'ity manaraka ity. Ny raha mahalala fa ny mpanao gazety sady influenceur avy ao Tamatavy Camille Michaelis dia nosamboriny ny mpitandro filaminana tany an-toerana ary noentina natao famitorana any Antananarivo renivohitra any mba ahafantarana ny tena marina amin'izay olana izay misy eo amin'izay sy ny fanambarana izay nataony izay tena isany tsy nahafaly anireo mpitandro filaminana moa izany fanambarana izay nataony ity mpanao gazety ity ka nahatonga an'izao fiantsona atao fanadihadiana ao amin'ny cybercriminalité izao. Manoloana an'izay olana izay mahazo any mpanao gazety Camille Michaelis izay dia naneho ny heviny gasika Rafensoa tao amin'ny pejiny tao nankahery an'ity namany izay samy mpanao gazety ity ary nilaza izy tamin'izany fa courage tsy lese tsapako fa tena asanao tokoa ny ataonao ary fantatro mazava tsara fa tena voafehinao izany asa amin'ny mahampanao gazety anao izany satria mantsy raha ny fantatra ny tena antony izay mety ho nisamborana an'ity mpanao gazety avy ao Tamatavy ity dia ny famoahana ny vaovao izay somary mafampana tatoato zay eo ihany koa ny famoahana vaovao izay mahakasika ilay sambo mpitsabo Merci Sipsa ao Tamatavy ao ka eo indrindra mahatonga ny be sy ny maro mametra-panontaniana amin'ilay hoe aiza hoaiza izany ilay antsoina hoe liberté d'expression ary aiza hoaiza ny fahafahany ireo mpanao gazety rehetra milaza sy mivoy ny zavatra tena misy marina eny anivon'ny fiarahamonina. Hoy ny mpamakafaka fiarahamonina raha vantany voanandre an'izao fisamborana any Camille Michaelis izao. Misy arak'izany ny fetra eo amin'ny famoahana ny vaovao izay misy eny anivon'ny fiarahamonina eny. Raha toa ka vaovao izay sokajiny ireo mpitandro ny filaminana sy ireo ao anatin'ny fitondrana fa manafitohina ny fiarahamonina dia izay no mety ahavoasazy ka mipetraka ihany ny fanontaniana amin'ilay hoe tena manjaka ve izany ny demokrasia sy ny fahafahana miteny sa ahoana ny tena marina amin'ny zavamisy amin'izao fotoana izao. Eo ihany moa izay mahakasika ny raharaha izay fisamborana Camille Michaelis tany Toamasina izay fandao amin'izay ho resahantsika ny mahakasika an'ilay seho izay nataony mpanakanto arina tany amin'ny festival Somarô tamin'iny herinandro lasa iny. Raha mahalala fa toy ny isan-taona dia misy foana ilay festival Somarô izay karakarainy mpanakanto Wawa sy ny vadiny ao Nosy-Behelville ao. Ity Somarô ity moa zany raha ara-tantara dia ny fankalazana ny fitsingerenan'ny taona nahaterahan'ny mpanakanto Wawa tena marina amin'izy ity ary izao lasa festival ao Nosy-Behelville izao. Raha tany am-piantahana dia ny festival Donia no tena nalaza tao Nosy-Be tao fa amin'izao ankehitriny izao anefa dia ny festival Somarô no tena mibahan-toerana raha samy festival ihany ary hita fa tena miavaka izany festival Somarô izany raha ampitahina amin'ireo festival rehetra manerana ny nosy. Tena miavaka ho iaho ny festival Somarô satria tsy vitany efa maro ireo izay mpanakanto teratany malagasy no manafana an'izany lanonana ao amin'izay festival Somarô izay dia misy ihany koa ny fampiantsoana ireo mpanakanto vahiny avy any ampitan-dranomasina any mba ahatonga an'izay ambiance ao anatin'ny Somarô izay ho an'ny sarambabem-bahoaka ary ho an'ny daholobe satria mandritra ity festival Somarô ity mantsy
dia iaraha mahita fa tena maro ny mpizahatany izay tonga mitsidika any Nosy Belleville ary tongony be ho any Nosy Be mo izany festival Somaroho izany izay isany mampahazo mpizahatany azy ireo na ny mpizahatany vahiny zany na ny mpizahatany samy malagasy dia tonga mamangy an'izany tanàna Nosy Be izany noho ny fitiavana an'izay ambiance ao anatin'ny Somaroho izay. Tena tsy vitsy ny olona tonga mijery an'izany festival Somaroho izany ary ny trano fandraisam-bahiny rehetra ao Nosy Be dia feno avokoa mandritra an'izay festival Somaroho izay, na ny tanora izany na ny efa olon-dehibe na ny efa somary antitranitra dia samy tonga manotrona an'izay festival Somaroho izay avokoa satria tena ao anatin'ny ambiance tanteraka mo ny iainana ao anatin'izay festival Somaroho izay. Ka isan'ny mpanakanto izay tonga nanafana an'izany lanonana festival Somaroho izany ny mpanakanto Andriambavilanitra Arna izay vantany vao niverina ny hira ho an'ny hiran'izao tontolo izao voatsela akory izay dia izao efa nahazo fanasana sahady tamin'ny mpanakanto Wawa izao mba hanafana an'izay festival Somaroho izay. Nandritra an'izay seho izay nataon'ny mpanakanto Arna izay mo dia tsapa sy hita fa tena nafanadianafana ny ambiance ary faly dia faly ireo izay mpankafy an'izany mpanakanto Arna izany na dia efa tsy teo amin'izay sehatry ny vazony izao tontolo izao izay mo ny mpanakanto Arna tao anatin'ny fotoana lava dia tsy nampihena an'ireo mpankafy azy fa vao maika aza nampitombo sy namparisika an'ireo mpankafy azy hanohana azy ary ny faly avanja nandritra izay festival Somaroho izay. Raha nitantsika matetika moa i mpanakanto Arna dia tena isan'ny mpanakanto tia mihaingo ary miavaka foana ny fiaingony izany mpanakanto Arna izany. Eo ihany ny hatsaran-tarehiny sy ny hatsaram-bikany fa ao ihany koa ny fahaizany mampihaingo an'izay vatany izay. Ka ao anatin'izay fiangona izay hatrany moa dia tena niavaka dia niavaka tokoa raha izay paoziny Arna nandritra izay seho izay nataony nandritra izay festival Somaroho izay tao Nosy Belleville tao ary nampiaiky ny be sy ny maro mo izay fiankanjo ny mpanakanto Arna nandritra izay festival Somaroho izay. Lamba tena spesial mo ity lamba nataon'ny mpanakanto Arna ity ary tsy mbola nisy mpanana mo ity lamba izay nanaovany nandritra izay festival Somaroho izay satria lamba natao commande spesial mihitsy tany amin'ilay mpanakanto Rahavaviny ihany Andriambavilanitra Sasabambama mo izany izay isan'ny créatrice no sady styliste raha eo amin'ny resaka izay lamody amin'ny lafiny fampiakanjona an'ireo artista kalaza na ihany koa ireo artista vao misonitra izay ary tena hita fa tena kanto dia kanto izany famoronana izay nataony Sasabambama izany mba hampiakanjony an'ity Rahavaviny izay vao niverina eo amin'ny sehatry ny mozika n'izao tontolo izao ity. Manoloana izay moa dia maro ireo Andriambavilanitra izay nametra-panontaniana amin'ny mety ho vidiny izay lamba izay nanaovan'ny mpanakanto Arna nandritra izay festival Somaroho izay satria tsy vitsy amin'ireo Andriambavilanitra no tena nitsiriritra fatratra an'izay lamba nanaovan'ny Arna nandritra izay festival Somaroho izay. Izay moa no masaka azona roso tao anatin'ity video ity tomboko lasy tomboko vavy misaotra antsika rehetra nanaraka an'ity video ity hatramin'ny farany azadino ny milaiky ny videontsika ary tsarovatra hatrany miabone amin'ny chaîne-ntsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay lefa any amin'ny sisy tonga tagasy tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka dia mirary soa.